dia manolotra ny arahaba ho anareo rehetra fiangonana zay tonga manarika nyity fotoam-pivavahana ity moa zany a ny tenany mivady a miaraka amin'reto mpitarika fiderany reto omena tompo moa ny dera sy ny aja ary ny voninahitra ary ianareo kosa dia tonolona amin'ny anaran'i Jesosy ahita ny herin'Andriamanitra miasa ao anatin'ity fotoam-pivavahana ity. Amen. Amin'izao fotoan'izao tsika dia amaky teny soratra masina aorinan'izay dia hivavaka ametraka ny fotoana ray manontolo hoe ho an-tanan'Andriamanitra ka ho vakitsika ny voalaza ny salamo fa 100 toy izao ny voasoratra salamo fa 100 vakina amin'ny anaran'i Jesosy ny teny miobio an Jehova ry tany rehetra manompo an Jehova amin'ny fifaliana makanetsy ao ratreny amin'ny fiompiana aoko fantatrareo fa Jehova no Andriamanitra izy no nanao antsika ary azy isika dia olony sy ondry fiandrina midira eo amin'ny vavadiny amin'ny fisaorana ary eo akanjany amin'ny fiderana misaora azy mankalaza ny anarana fa tsara Jehova mandrakizay ny famindrapony ary miatra amin'ny taranaka faramandimby ny fahamarinany hivavakatsika ray malalo misaotranao zay ny amin'izao tombonandro avelomana nomenao anay izao ary misaotranao zahay ny amin'ity fotoam-pivavahana androany ity zay fa raisinao an-tanana ao anatin'ny fotoana rehetra zay tanterana eto dia anenika anay ny herinao makaka ny voninahitrao ka ho tsapanay rehetra lay fiona matsara indrindra aminao Andriamanitra ary hatramin'ireo namanay zay manaraka izao fotoam-pivavahana izao any atokantranony ihany dia atsapan'ny fiaonana manokana aminao atsapan'ny herinao miasa ka ho sitrana ny marary rehetra an'io ivany ny olana ary voatany tsiraray avy misaotra ry Andriamanitra io amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Anao ira telo mifanesa isika ho fanosyantsika an'izao fanompoana any Andriamanitra izao ataontsika mpitsanganana zany ira anankitelo zany atao avy amin'ny fonao rehetra tompoko makataka ny mpitarika fidiarana mpandroso avy hatrany. Halleluja. Mbola mamerina fiarabanantsika rehetrarehetra indray a tonga somatsara eto amin'ity toerana ity hiara hiderintsika hiara nandratra hiara nome voninahitra an'Andriamanitra tsy ho adinona ihany koa miarahabantsika rehetrarehetra sy misaotra antsika izay manaraka ao amin'ny matevea dia miarahabantsika tompoko a ny fanentanana ianao androany a dia engany antsika haharitra hatramin'ny farany amin'izao fiderana izay asandrantsika izao tsy fantatro hoe aiza ny toerana misy ianao ihany koa mety any amin'ny tokantranonao ianao a mety any amin'ny hôpitaly ianao a eny mety any amin'ireny toerana voafonjy ireny ianao a tsy kisendrasendra ny andro androany fa androany ny andro famonjena anao avy amin'ny Jesosy a dia asaina sahatsika hanandratra an'ilay tompontsika. Amen. Andao hideran'Andriamanitra anome voninahitra an'Andriamanitra andao arysika tompoko. Tananao a anomezanao voninahitra an'Andriamanitra
mitsakanao ierirehetra de manaikanao anao mitafiotra tsy maintsy mitsatra iolana tsy maintsy mandoalika ierirehetra de manaikanao anao Surifidera na famedi che ti daiata di toni silandi jambiancura di fuori manutulu mitsakanao di erirehetra de manaikanao anao mitafiotra tsy mitsatra iolana tsy maintsy mandoalika ierirehetra de manaikanao anao ianao no mpanjaka dali mandrakiza Jehovah Anjamanita Yanao nasandata Fatupunitupiana Raisurifidera na famedi kitidayanga Raisurifidera na famedi kitidayanga Raisurifidera na famedi kitidayanga Halleluja ny Andriamanitra zay tompontsika eto androany dia Andriamanitra matoky loatra izy rehefa nanomboka izy dia tsy maintsy mamarina tsy mamela antsika tsasadalana zany Andriamanitsika sady zany ary rehefa nanomana zavatra tsara ho antsika izy fa ny andrasany amiko sy aminao fotsiny androany andao idera andao anome voninahitra azy asandratsika ambony indray ny Andriamanitsika androany ndao arytsika tompoko any amin'ny avo indrindra Seza fiandrianana ny tany no fiteran-tongony
nilani tandrianane hoan'ilay ipetraka ambone ny seza fiandrianana ny tany no fiteran-tongone nilany tandrianane fa any amin'ny avidry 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 de uya we teraina itera uya we teraina Kapune soreti somanadandavo tirano tirufantirun fa amini vitoerana wanilai ipetra kapune soreti somanadandavo tirano tirufantirune fa amini vitoerana ande mnyabidi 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 le uya we teraina teraina itera uya we teraina teraina itera Samiary makatoerany tompoko zao no teny ambarako amintsika rehetra mahafinaritra be mihitsy ny manompo an'io Andriamanitra io. Alleluia. Rehefa tena hoe nandray an Jesosy ianao a tena hoe manana an Jesosy ao anatinao ary tena mifonao mihitsy no inonao azy sy anomponao azy a dia eny ny hainao mihitsy hoe mahafinaritra be ny manompo an'Andriamanitra. Alleluia. Ka na dia misy ary ny olana, misy ny ady, misy ny zavatra sarotra, dia tsy hitovy amin'ny olona mbola any ivelany valan'i Jesosy isika. Amen. Reny miferotraina ary kivikivy fa izay manana Jesosy dia mahatsapa fiadanana. Mahatsapa fiadanana.
ary mafisiko amin'ny anaran'i Jesosy ho arak'izany tokoa ny mitsapantsika rehetra tonga manompan'Andriamanitra eto. Amen na. Amin'izao fotoana izao tsika dia andao hanokana fotoana anaovana vavaka. Efa fanaontsika hatramin'izay moa ny manokana fotoana hoe mivavaka tsika, manamafy ny fanolorantsika tena ho an'Andriamanitra, ho an'i Jesosy. Dia ao anatin'izany raha sanatria ka nahatsapy ianao hoe nanao tsy fanao, nanao tsy nety, na hoe nanota tamin'Andriamanitra mihitsy, nefa anao pino, nefa anao efa nandray an'i Jesosy, dia tiany tsara indrindra ianao miaiky amin'ny fahatosonao, ianao manao fifonana eo anatren'Andriamanitra, ary asehoy an'Andriamanitra hoe Tompo lavo ao fa hiarina kosa ary tsy verina ho amin'izany intsony. Andaontsika hanao vavaka hoy aho, ka dia apetrao amin'ny fonao ny tananao, dia samy sokabavy isika, samy teny isika, anamafy ny fahalorantsika tena ho an'Andriamanitra. Andao hivavaka ary. Ry Andriamanitra rainay, rainay malala, rainay masina, rainay izay any an-danitro. Misaotra anao zahay ny amin'izao fahavelomana sy izao fotoam-pivavahana izay hitondranao anay izao. Amin'ity androany ity dia reto izahay rehetra, izay fiangonanao, izay olonao, manamafy ny fanolorana ny tenanay mba ho anao Andriamanitra. Anao ny fanahinay, anao ny ainay, anao ny tenanay, anao avokoa ny mombanay rehetra ry Andriamanitra. Miolika eto anatrianao zahay amin'ny anaran'i Jesosy. Ary dia inonay fa ny rehetra toka eto dia ho raisinao an-tanana, ho avelanao eloka reo izay miaiky amin'ny fahotany, miaiky amin'ny fahadisoana. Ho sasanao amin'ny rano Jesosy mba hitafy fitafiana fotsy madio avokoa izay rehetra manarika ty fotoam-pivavahana ity. Ho amasininao ny fiainanay ry Andriamanitra, Tompo Andriamanitra, omena voninahitra anio ampitso ary mandrakizay ianao. Misaotra ray malala, misaotra. Afafiko amin'ity toerana ity ny rano Jesosy, ho fanamasinana, ho fanadiovana anay, ary ho fandresena mezinesina ho anay manoloana ny fisin'ny fahavalo izay manafika. Makasitraka ray malala amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluia. Amen. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany, mino fa nandray anao ny Tompo eo an-tanany ianao. Aza manaiky ampangainy devoly intsony ianao, fa ianao dia olona efa voavela eloka, efa no amarin'Andriamanitra, mamaipona ary natsangany toy ny olona tsy mbola nanotakory. Ataony zany noho ny amin'i Jesosy sy ny azo fijaliana. Fisaorantsika an'Andriamanitra, andaontsika hitehaka faran'izay mafy. Raha afaka mirakoraka ary ianao dia mirakora mihitsy. Jesosy, tia anay, momba anay, mandrakizay, sady zany ve. Halleluia. Dia omena an'Andriamanitra moa ny voninahitra tompoko. Amin'izao fotoana izao tsika dia andao hiroso amin'ny fitondrana ny fanatitra, hitondra fanomezana ho an'Andriamanitra, ho an'ny asan'Andriamanitra. Ary na dia nareo izay manaraka an'izao fotoam-pivavahana izao azy any atokantrano any, dia aoka andray anjara hitondra fanatitra, hitondra fanomezana ho an'ny asan'Andriamanitra. Ka ho anareo izay nitondra ny ampahafolo-karena, satria nitain'Andriamanitra, nambin'Andriamanitra, ny ampahan'izay nomen'Andriamanitra anao ihany ange no angatany aminao dia tsy fonao ve, tsy sakinao ve, nefa anao mbola mieritreritra hoe omeo ihany, mbola manantena ihany aho. Riavanao, atao vitan'Andriamanitra fa mino azy anao ary matoky ny teniny, ka hitondra ny ampahafolo-karena dia manositra ty anoloana, dia tika man'ny lalana androsoana, iny sisin'iny no lalana iverenana.
amin'izay tsy fanosona be tsika tahaka zany ko anareo vato a aloha maketo ampovoany mandroso dia amin'ny sisiny iny no iverenanareo dia rehefa aveo moa ny rakitra na famezana fanaontsika na zatratra amin'izay dia tatazana iny atoerana dia ity eno tsara efa fanaontsika fiangonana RHEFI eto Androndrakely ny mitondra lay antsoina hoe raky dehibe fa fanaontsika izany ary ny raky dehibe izay ataontsika iny tena manampy be mihitsy amin'ny fanohanana fividianana tokotanim-piangonana na fanamboarana trano fiangonana raha sitrapon'Andriamanitra izao a atoato dia iomana isika anamboatra trano fiangonana RHEFI ao Anjozorobe tsika amin'teny izao a efa mikarakara ny fandravonana ny tany ao amin'ilay tokotany izay ananganantsika trano fiangonana zareo any toerana dia raha sitrapon'Andriamanitra faramty volana ity dia anomboka ividy vato atao vody vato atao talu vidy vato tsikelikely isika ka hoy aho hoe mba tokana amponompon'Andriamanitra tsatsapo hoe navesatra na ianareo fiangonana koa hoe navesatra dia tena manao vabe mihitsy amin'ilay raky dehibe fanaontsika isam-bolana tena manao vabe arak'izay vitanao ianao raha navita trano fiangonana maro be tsika tany olo tany a dia inona fa mbola vita mihoatra noho izany tsika manomboka izao amen ka dia manosy ianareo tondram-pahafolokarena ety alohana ity dia tataza manokana eny atoerana ny fanatitra fanaontsika mazatra sy ny raky dehibe izay ho tatazana manokana mihitsy hiderana tompo isika ao anatin'izany rehetra izany Izay maheno azy dia manao hoe zay le fiderana mampahere ny ankizy ny tanora ray aman'eny dadabe lehibe olo jiaby valy tera Jesosy ny ankizy ny tanora ray aman'eny dadabe lehibe olo jiaby valy tera Jesosy otsozere famde otsozere famde otsozere famadi otsozere famadi amilifunai amilisanai aminerinai igeranantukura otsozere famde otsozere famde otsozere famadi otsozere famadi amilifunai amilisanai aminerinai igeranantukura Saya di tubuh Duit cintaku Satan letatani Bila viderana Cinta naratane tansani Tuan saya di tubuh Duit cintaku Satan letatani Bila viderana Cinta naratane tansani Dia kizi tanura raya mandeni dadabe denbe ulu jabe val tera Jesosy ni akizi ni tanura raya mandeni dadabe denbe ulu jabe val tera Jesosy otsozere famde otsozere famdi otsozere famadi
Samiary makantoeran-dahotsika tompoko mahafinaritra ny manompo ny tompo hoe tena mahafinaritra ho ahy manokana dia tena ny haiko mihitsy hoe tena mahafinaritra ny manompo an'izao Andriamanitra izao ary zany no antony tonga 70 taona mahery zay no nanapako hevitra ho an'i Jesosy tsy nieritreritra ny hemotra ao na ny hoe ny verin-dalana fa mbola ity aho mandrika ankehitriny manompo ny tompo ary mandra-piavin'ny tompo dia ho azy aho. Halleluja. Mampahiranareo ihany koa mba atsapany zavatra atsapako tahaka izany. Amen na. Toka amin'ny fotoana zay anambarana ny tenin'Andriamanitra indray ny tenako amin'izao fotoana izao a matoky aho fa hiteny amintsika ny tompo anakambara amintsika izy ka omentsika toerana reto namana mpitarika fidiarany reto a dia amaky baiboly indray zany tsika sokafy ao amin'ny bokin'ny Exodosy toko 12 Exodosy toko 12 vakitsika ny 1:12 toy zao no voasoratra Jehova iza moa no tahaka anao amin'izay Andriamanitra tena mampahery mieritreritra an'izany toizana iza moa no tahaka anao zay ankalazaina amin'ny fahamasinana dia raina amin'ny fatahorana mpanao fakakana. Amen na. Mbola maki baiboly ihany isika ato amin'ny Salamy 7:70 indray a dia ny 5:12 ianao no Andriamanitra zay manao fahagagana efa nampahalala ny herinao tena amin'ny firenena ianao ary teny ny soratra masina vakina farany Marka toko 4 dia ny 5:30 ka hatramin'ny 1:20 toy zao zany no voasoratra ao vakina amin'ny anaran'i Jesosy hatrany hatrany ny teny Marka toko 4 ary andro zay ihany rehefa hariva ny andro dia ho Jesosy tamin'ireo mpianatra andeha isika hita hoe ny ampita ary rehefa nampidiny mpiana ny vahoaka dia neta tamin'io sambokely io tamin'izao ihany Jesosy ary nisy sambokely sasany koa miaraka taminy 7:30 ary nisy tafiotra mahery ary ny anjerazerany ny alin-drano ny sambokely ka nilo feno rano ary Jesosy natory teo ambodiny sambokely tambony ondana ary namoa azy izy ireo ka nanao taminy hoe mpampianatra tsy mampananao fa izao afatesana izao ary ny foa izy dia niteny mafy ny rivotra sady nilaza tamin'ny ranomasina hoe mangina mitsara ary dia nitsahatra ny rivotra ka toy ny tsara ny andro ary ho Jesosy taminy nahoana ny saritahotra ianareo tsy mbola manam-pinoana va ianareo 1:7 gaga ireo mpianatra dia zao ny teniny ary natahotra indrindra izy ireo ka niresaka hoe iza moa ity
fa ny rivotra sy ny ranomasina aza manaiky azy. Halleloia. Araka ireo tenin'Andriamanitra novakina ireo ry fiangonana manaraka an'izao fotoam-pivavahana izao dia izao. Ny Andriamanitra izay tompontsika fiangonana RHEFI eto Androndrakely, ilay Andriamanitra antsoina hoe Rainy Jesosy Kristy sady raintsika ihany koa, no Jesosy izay efa ninontsika, no Jesosy izay efa niraintsika, no Jesosy izay efa monina atao anatsika. Ambara amin'ny Baiboly ilay novakitsika teo fa Andriamanitra magaga izy. Andriamanitra maninona hoe izy? Ataovy mafy be. Andriamanitra magaga izy. Andriamanitra mahay manao fahagagana ihany koa izy. Ary Andriamanitra mahavoavonjy antsika amin'ny fomba magaga manoloana an'ireo olana na ireo ady na ireo zavatra sarotra tsapantsika hoe tena etsana sady mafy be. Averiko indray, Andriamanitra mahavoavonjy antsika amin'ny fomba magaga izy. Zany tompoko ny momba n'io Andriamanitra izay tompontsika sy ivavantsika io. Izy tenany moa dia efa niloa-bava. Jeremia 2:30, andy 7:20. Ahoana ho izy? Indro izao no Jehova Andriamanitra ny nofo rehetra. Indro izao no Jehova Andriamanitra ny nofo rehetra. Moa misy zava-magaga izay tsy haiko fa. Amin'izao tsika miteny izao tena faly be mihitsy isika. Za mino ary tokony ino ianareo fa miaraka amintsika eto io Andriamanitra io. Momba antsika eto io Andriamanitra io. Izy ilay niloa-bava hoe indro izao no Andriamanitra ny nofo rehetra, moa misy zava-magaga izay tsy haiko va. Amen. Amen. Dia amma Andriamanitra magaga azy dia ainy, tena ainy ary tsy sarotra aminy ny manao ny tsy misy ho tonga misy. Zany hoe raha zavaina zavatra mety asa, zavatra tsy miexiste akory, kanefa dia azon'Andriamanitra atao misy zany. Mahay mamorona izay ihany koa ngamba no ilazana ny momba n'io Andriamanitra ivavantsika io. Sambatra be nge-tsika riavana manana azy, tahaka zany moa dia tena metaneta ny atao anatiko ato, ravoravo ny atao anatiko ato hoe misaotra Andriamanitra fa izao izay mpanota fahiny, izao zay jentilisa fahiny, zay olona izao tontolo izao fahiny, zay mpanompo sampy fahiny, tsy nalalanao fa no fitiavanao dia novonjenao ao ary lasa olonao ary ianao lasa Andriamanitra. Tsapako sambatra manana azy. Ianareo ihany koa tokony ho sambatra tahak'izany satria manana an'Andriamanitra magaga izay miaraka aminareo ombiainy. Halleloia. Halleloia. Tena magaga ny Andriamantsika. Ohatra efa hitako anaty Baiboly ity tantarako aminareo ity, entiko manamafy fa tena magaga ny Andriamantsika. Voalohany aloha, tamin'izy namorona zao rehetra izao. Tany aloha be tany araka ny voalaza ny boky ny Genesis, toko voalohany, 2:1 fa tsy nisy endrika izao rehetra izao. Tsy nisy endrika sady foana. Inona ihany koa? Aizina ozy izy no nandrakotra n'izao rehetra izao. Dia tateoriana tapa-kevitr'Andriamanitra fanova tanteraka an'izany tany tsy misy endrika sady foana no rakotra izao zany mba tena hisy endriny mahafinaritra, hisy endriny tena hoe tsara ho famezam-boninahitra an'Andriamanitra. Dia inona ho ianao no nataon'Andriamanitra? Satria mahagaga izy, mpanao fahagagana izy, mahay manao tsy misy izy, mpamorona ihany koa no ilazana azy, dia nampiasa teny izy. Ahoana hoy Andriamanitra? Genesis 1:1 eo amin'ny 7 hoy izy, misy mazava tena ndray mpimaso
tonga dia nisy mazava eo amin'ny Genesis toko voalohany ihany 1:5 dia hoanandray hoy izy misy abakabaka eo ny elanelan'ny rano aroka ampisaraka ny rano amin'ny rano izy tonga dia nisy ny abakabaka tsy nampiasa hery izy tsy nampiasa angovo izy fa teny fotsiny aloka ny vavany dia nisy izao rehetra ary hitatsika izao ho fisaorantsika n'Andriamanitra ary sady ho fiderana azy raha mety aminareo andao hiaraka hitehaka raha mbola mety andao hirakoraka fara zay mabe halleluja amen amen ohatra faharoa ihany koa etiko manamafy amintsika fa magaga io Andriamanitra ivavahantsika sy tompontsika io areto izy efa pare anao zany fagagany zany hita ohatra tsy toa fiaina magaga ihany koa ny ohatra faharoa etiko aminareo dia ny nampitombony Jesosy ny mofo anankidimy sy trondro anankiroa na vokolona 10,000 mihoatra tena fagagana la izy satria zavatra impossible nge hoe mofo 10 trondro anankiroa nanaova Jesosy fisaorana vita zay fisaorana zay dia natolo ny mpianatra natolo teo tana mpianatra dia nirandra mpianatra hoe zarao amin'ireo olona be deaibe ireo reny mofo efa nanaovako fisaorana reny trondro efa nanaovako fisaorana reny dia ina ho ianao tranga tena miracle reo olona zay mahandriamanitra magaga ny andriamantsika hoy Baiboly hoe zay rehetra nanatrika teo 10,000 nisan'ny lehilahy fotsiny miampy ny vehivavy miampy ny ankizy hoy Baiboly hoe voky izy rehetra zany hoe na dia ninana fara zay azo atao ary ny olona dia tsy lany faraka voasoratra amin'ny Baiboly mbola nisy ambony 12 sy bekendray azy zavatra impossible angely izy trondro anankidimy ve tompoko miampy mofo anankiroa izy amin'ny olona mahay mizara hanina mahay mizara zavatra no afaka amoky olona 10,000 mahery amin'ny alalan'izany impossible zany kanefa dia zay le nambarako hoe mahay manao tsy misy ho misy Andriamanitra mahay manao zavatra tsy miexista zany lasa miexista Andriamanitra sambatritsika manana azy sambatra anao zay manana azy asakasakareo zay eritreritra iverin-dalana satria mafy ny ady atrehana sarotra ny ady atrehana tsy mety nivangaba le olana teo aminao asakasakao zay mieritreritra ny hevitra na mieritreritra ny verin-dalana fa raha izao ary mbola mafisiko araka ny teniny ny Josoa hoe raha izao sy ny ankonako dia anompo an'Andriamanitra izahay anony tianay ho an'Andriamanitra izahay ary ianareo ko tomboko mba ho amin'izany daholo asiteka faran'izay mafy tompoko halleluja dia amin'Andriamanitra magaga azy ihany koa dia hainy ho Andriamanitra io ny manafoana zavatra efa misy ho tsy misy intsony zavatra efa hita maso zavatra efa hatsapain-tanana dia hainy manafoana izany ao anatin'ny rem-piamaso vitan'izany zay mahandriamanitra an'Andriamanitra zay Andriamanitra magaga azy mahay manafoana zavatra efa misy ho tsy misy intsony ao anatin'ny rem-piamaso halleluja ataony tokoa zany raha ohatra ka ilainy tena ataony zany miaraka amintsika eto io Andriamanitra io inona ny zava-misy eo amin'ny fiainanao tena manahirana anao ilaina fanafoanana raha mino azy ho Andriamanitra magaga anao dia hitratsetra izy foanana zany tsy hoe rapitsona afaka pitsona amin'ny herinandro na ny tapabolana fa ny deni dia azo foanana zany azo foanana zany ohatra efa nisy ty tantarako aminareo ity ilay ny vakina tao amin'ny marika toko 4 andiny 5:30 ka hatramin'ny andininy 1:20 teo ndre mandeha nandeha lakana ny mpianatra ary niaraka tamin'izy ireo Jesosy
ny tompo tamin'izany manam-piadanana dia natory tao anaty lakana. Ny mpianatra ndray a tia mikorana, tia miorakoraka, tia mirahira, dia nirahira zareo tao anaty lakana. Mety ny fanadala ihany koa na fananiany. Ripetera kapa mety nananiany Andry Matio. Hoana rahalahy Matio? Ianao moa mahay milomano sa tsy mahay milomano? Tsy mahay an'izany a. Ahoana rahalahy Lika? Ianao moa mahay milomano sa tsy mahay milomano? Ok, aza resany za fa tsy mahay an'izany a. Fananiany tao. Kanto tsy napozina. Tantarainy Baiboly, ilay nivakiana teo. Fa mitsoka ny rivotra mahery. Dia vokatra izany nanonja ny ranomasina. Ary tao anatin'izany ilay sambo kely nitengenan'izy ireo tonga dia efa nitopatopa. Nietsiketsika be mihitsy tany amboalohany aloha. Tsy kivy, tsy natahotra zany ny mpianatra eny. Fa dia fatany tokony atao ry Petera, ry Jona, ry Jakoba, reny mpanarato. Mahafantatra ny tokony atao rehefa tojo tafiotra natojo onjan-dranomasina mafy be tahaka izany. Fa na dia zany azy, ela ny ela, tena tsy nanana fanantenana ny ovelona intsony reto mpianatra. Tena zava-doza ity. Tsy mbola fahitanay hatramin'izay nanaovanay asa teto amin'ity toerana ity, teto amin'ity ranomasina ity, zo zavatra mitrango izao. Ry Matio, ry Lioka zay tsy mba zatra rano moa amin'izany efa tena fampaharary rehetra hoe tena iny ty manjo antsika, iny ty manjo antsika. Fa isaorana. Nisy fotoana tonga dia nitodika tany amin'i Jesosy ny sain'izy ireo. Mila koa dia main izay Jesosy. Mila fanampiana izay Jesosy. Tsy mampaninanovana melanao anay ho faty rehereto. Vonjeo zahay. Apio zahay, mitsangana ianao. Nitsangana Jesosy. Nga moa izy nanometsy ny mpianatra. Nga moa izy nanakina ny mpianatra. Hoe fa maninona ry zalahy, zao ianareo fo manaitra, zao ianareo fo mamoa. Efa fantatra Jesosy ny tokony ataony. Efa fantany. Dia nitsangana izy. Dia inona ny teniny? Ririvotra sy ranomasina mangina mitsara tamin'ny alalan'ny teny. Tonga dia zatra ny tafiotra. Toy ny ranomasina. Gaga ireo mpianatra. Zay mbola zao marika toko fa 4 fa 10 ka hatramin'ny 1 gaga ireo mpianatra. Ary ny tena nampitola gaga azy dia ity. Ao amin'ny 1 a. Io. Zao voasoratra. Ory zareo. Fa iza moa ity. Fandrivotra sy ny ranomasina za manaiky azy. Zany hoe amin'ny maha olombelon'ny olombelony. Dia fantatry ireo mpianatra. Ry Matio nge olona nandia fianarana ambony e. Lehibe mpamoretra. Ry Liko nge olona mpanao fanafody dokotera. Olona nianatra be mihitsy. Impossible. Hoe zava-boary no arian'Andriamanitra. Teneninao dia manaiky. Hoe ririvotra mangina mitsara dia manaiky mitsahatra. Ry onjan-dranomasina mangina mitsara dia manaiky mitsahatra. Impossible zany. Kanefa dia zao iarana mahitsy zao. Possible le zavatra. Iza moa ity fandrivotra sy ny ranomasina azy manaiky azy. Tsy fantany matsy. Fa io le miaraka amin'io, io lay zanak'Andriamanitra. Ary tsy hoe zanak'Andriamanitra fotsiny, fa zanak'Andriamanitra mahagaga. Zanak'Andriamanitra mpanao fagagana. Zanak'Andriamanitra mahay manafoana ny zava-misy ho tsy misy intsony. Dia tena tsy nisy intsony ny tafiotra, tsy nisy intsony le onjan-dranomasina. Tahaka tsy nisy mihitsy e. Zay ka mandrany marina raha tao ny fanazavana. Halleluja. Halleluja. Ohatra anankiray ihany koa ho fanamafisan'izany ity tantaraiko ity. Rehefa avy nanao mission Jesosy, efa nambarako taminareo matetika izy ity. Ary mino fa matoa eny sofinareo matetika
dia misy zavatra tian'Andriamanitra any an-tanana antsika fiangonana ao. Rehefa avy nanao mission Jesosy dia nona satria mitafy ray izy, mila sakafo, mila goûter, dia mitady voa teo amin'ilay azona viavy izy. Tamin'izany moa tsy mbola fotoana ny famoazana viavy, dia nikaroka fa tsy nahita. Dia tamin'ny farany dia hoy Jesosy, aza misy mihinana voa avy aminao ntsony mandrakizay. Zay ny tena lokony vavana. Dia lasa zareo nanondiana. Verina ireo mpianatra ny maraina, ripetera moa dia tena karazan'olona lindiny. Dia fantatra hoe fa inona reny nanjon'ilay azona viavy, niverenany zalahy vao maraina ilay izy. Ny tompo amin'izany mbola any amin'ny toerana, fa reto mpianatra lasa ny azakazaka jera ilay azona viavy. Gaga ry zareo. Maina ilay azona viavy ary tsy hoe maina fa maty tanteraka hatrany amin'ny fakany. Lasa ndray zareo hiverina tany amin'ny tompo tany amin'ny Jesosy. Mpampianatra ô, notongavanay maraina mba nosahana ilay azona viavy ilay noteneninao. Mpampianatra ô, maina izy eo, maina tanteraka tahaka an'ireny latsambaratra ireny. Fa ahoana no aton'izany? Fa ahoana ny aton'izany? Ina moa ny natonga izany tranga? Satria Jesosy dia magaga tahaka ny rainy, magaga tahaka ny Andriamanitra rainy. Ka rehefa nilobava ihany koa izy dia tanteraka izay nalokony vavany, nofoanany zavatra efa misy mba tsy hisy intsony. Halleluja, halleluja. Ndao hiteka mafan'Andriamanitra indray sika. Averiko indray zany sady amafisiko amintsika rehetra fiangonana manarika ity fotoam-pivavahana ity, na ianareo izay manaraka n'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny fahitalavitra. Lay Andriamanitra tompontsika tompoko, lay Andriamanitra antsoina hoe rain'i Jesosy Kristy sady raintsika dia Andriamanitra magaga, Andriamanitra mahay manao fagagana, ary mbola mahafisiko ihany fa Andriamanitra afaka mamonjy antsika zay manana olana, zay mandalo ady, zay mandalo zavatra sarotra, afaka mamonjy antsika amin'ny fomba magaga izy. Amen, amen. Ataoko fa mazava be amintsika reo ohatra maromaro zay efa notantaraiko taminareo reo. Fa nisy tena hoe mampahery be ary mampientanentana be mihitsy, tahaka aloha dia tena mahery rehefa namaky ny baiboly, rehefa nanomana toroteny, tena mahery aho sady mientanentana mihitsy. Fa isika io ihany koa, isika zay fa nino an Jesosy, isika zay fa nandray an Jesosy, isika zay fa manana an Jesosy, tsy misy avana io na dia atao hoe samba ny azy ianareo manarika ity fotoam-pivavahana ity. Zao zany vaovao mafaly entiko aminareo, afaka ny magaga tahaka n'Andriamanitra ihany koa isika rehetra. Afaka ny magaga ihany koa isika satria efa nanangana antsika ho olona io Andriamanitra io tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy zay efa noraisika, zay efa nahazo toerana ato anatsika. Efa nanangana antsika ho zanany ihany koa io Andriamanitra magaga io tamin'ny alalan'ny finoana sy ny fandraisana an Jesosy mba hitoetra ato anatsika. Ny baiboly mantsy manambara ao amin'ny Jaona toko voalohany 2:12, atao voasotro amin'ny écran io, ina voasoratra eo, fa zay rehetra nandray an Jesosy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia zay mino ny anarany. Dia misy otra eo hery, dia misy fanamarina kely ery ambany, zao ny dikany, zay rehetra nandray an Jesosy dia nomeny fahefana ho tonga zanak'Andriamanitra, dia zay mino ny anarany. Fa zao ndray manampy manovana hoe zay rehetra nandray an Jesosy dia nomeny kopy vaovao.
entina manambara fa zanak'Andriamanitra zany olona zany. Zanak'Andriamanitra isika tonga eto. Amen. Ho anareo tonga eto matsapa fa tsy mbola nanotena ho an Jesosy ianao. Zay ny fatsapanao ny fiainanao. Tsy mbola nisokabavy ianao hoe ka nilaza hoe Jesosy io tompo mpamonjy ahy ianao. Tsy mbola nisokabavy ianao hoe Jesosy io makatoerina atao anatiko. Ka androany tapa-kevitra iroso amin'izay dingan'izay dia androany no ambaran'Andriamanitra fomba ofisialy fa olon'Andriamanitra ianao sady zanak'Andriamanitra ianao. Amen. Misy zavatra tiako hiaviana mantsy ao. Dia any amin'ny bokin'ny Romana toko 9 any ny 1:20 sy 7:20 dia milaza amin'ny Baiboly hoe ny fanan'Andriamanitra le fanahy magaga dia miaraka miteny amin'ny fanahintsika. Miaraka miteny amin'ny fanahintsika fa isika zao dia zanak'Andriamanitra. Ary raha zanaka ho amin'ny Baiboly io voasoratra io dia mpandovan'Andriamanitra sady prelova amin'ny Jesosy Kristy. Dia ity ny zavatra tiako hazavaina. Tia ny Baiboly ambara dia hoe lovan'i Jesosy ny lovantsika. Nefa nge tsika olona mpanotana votany, mpanompo sampona votana, jentilesina votana, fa saingy manaiky Andriamanitra. Efa voasoratra amin'ny bokin'ny lanitra izany fa mpandova an'Andriamanitra isika. Sady prelova amin'ny Jesosy Kristy. Tsy hoe lovan'i Jesosy any an-danitra lehibehibe kokoa fa ny lovantsika izay mpanota voavonjy na jentilisa voavonjy na mpanompo sampy voavonjy somary latsadatsaka. Tsia mpandova an'Andriamanitra tahaka an'i Jesosy isika. Ary le izy voasoratra hoe miray lova amin'ny Kristy. Io voasoratra io vakio tsara. Ary raha zanaka dia mpandova. Sady mpandova an'Andriamanitra no mpiray lova amin'ny Kristy koa. Amen. Zay zany tsika. Dia ity ho ihany no mampahery sady mampientanetana. Jesosy tamin'ny fotoana zay nitenena ny rivotra sy ny ranomasina zay zavaboarin'Andriamanitra. Jesosy tamin'ny fotoana zay nitenena an'ilay hazo naviavy zay zavaboarin'Andriamanitra. Tsy hoe nitafy ny mahandriamanitra azy izy akory. Fa efa nambara amin'ny Baiboly fa ny foanan'i Jesosy ny mahandriamanitra azy. Ka nanety teny izy, tonga olombelona izy, tafy nosiray izy. Zay no antony mahatonga an'i Jesosy nalala noana. Aiza misy Andriamanitra noana. Nalala naketaeta. Tamin'izy lombonina teo ambony hazo fijaliana zao dia voatery nangataka rano mangetaeta hozy izy. Aiza misy Andriamanitra mangetaeta. Nalala sasatra, reraka, vizaka, rehefa niasa be dia voatery niala sasatra teo ampatsakana tao Sikara tany Samaria. Aiza misy Andriamanitra sasatra zany. Fa tonga olombelona izy tafy nosiray izy. Dia izy tonga olombelona io tamin'izany no nitenenany hoe rivotra sy ranomasina mangina mitsara. Ry hazo naviavy aza misy voavy amin'ny ontsony mandrakizay. Dia gaga ry mpianatra talanjona. Iza moa ity fandrivotra sy ny ranomasina aza manaiky azy. Gaga sy talanjona ry mpianatra. Nahoana reno dia maina vetivety teo ilay hazo naviavy fa zao ny teny nataon'i Jesosy. Tsy izao natao tamin'ny aviavy zao ihany akory no vitanareo. Ianareo ve zany teny Jesosy zany? Raha manam-pinoana ianareo dia tsy izao natao tamin'ny hazo naviavy zao ihany no vitanareo. Zany hoe tsika olon'Andriamanitra io, itsika izay efa natsakan'Andriamanitra ho zanany io, dia ambaran'Andriamanitra fomba ofisialy fa afaka vita izay vitan'i Jesosy. Raha voalaza izy fa zanaka magaga, zanak'Andriamanitra magaga, isika ihany koa zanaka magaga, zanak'Andriamanitra magaga. Raha mino an'izany ianao dia ahita ny voninahitr'Andriamanitra, ahita ny herin'Andriamanitra miasa. Amen. No zany amboary ny fisainanao, amboary ny fieritreretanao. Aza raisinao toy ny olona rehetra ianao
zay tonga manarika ty fotoam-pivavahana ity zay mandre azo afatra zao fa olona efa noavan'Andriamanitra isika no Jesosy Kristy. Amen. Tena raha-baky teny efa noavan'Andriamanitra olona zanany, zany no filazan'Andriamanitra mombatsika. Magaga ny ray nampiasa teny izy dia nisy zao rehetra zao hitany zanaka zany, dia nampiasa teny koa ny zanaka Jesosy Kristy no anarana dia nitranga ny fagagana. Ary tsika ihany koa iza moa ianao olon'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, raha mihinanao ka mpiasa teny dia hitranga ny fagagana. Ahoana o Jesosy avereno soratana nge aseho amin'ny écran lay tsioka lay marika toko faefatra, tsy izao natao tamin'ny aviavy zao ihany no vitanareo. Zay le voasoratra, tsy izao natao tamin'ny aviavy zao ihany no vitanareo, fa raha ilaina hoe io tendrombohitra goavambe io ilaina esorina teo, ilaina esorina teo ka hoe miala teo makanisany ranomasina ka tsy anany ianareo dia ho tanteraka izany, ho vitanareo izany. Io voasoratra io tompoko. Iza ny lazain'i Jesosy an'izany? Isika zay mino, isika zay efa tonga zanak'Andriamanitra. Mino tenanao afaka manao fagagana ve ianao? Mivavay ianao, rehetra mambavaka ny fiainanao, mba tsy anana intsony ianao taka teo aloha, fa tena hijoro raha maha-olon'Andriamanitra anao, hijoro raha mahazanak'Andriamanitra anao, ary tena ho mpanahaka an'Andriamanitra ray, ho mpanahaka ny zanaka. Halleloia. Dia ho tonga olona magaga ianao. Amen. Fa ity ihany koa mbola nisy mampahery sy mampientanentana. Itsika io ange ka efa atao antsika nge ilay Andriamanitra magaga, efa atao antsika nge ilay Jesosy zanak'Andriamanitra magaga, ary efa atao antsika nge ny fanan'Andriamanitra mbola fana magaga atao antsika. Raha mianatsimo anao dia miaraka aminao izy, raha miana varatra anao dia miaraka aminao izy, raha miatsinana anao dia miaraka aminao izy, raha miakadrefana miaraka aminao izy, raha ho atokantranonao ao ianao dia miaraka aminao izy, na zany izay misy anao dia miaraka aminao izy. Misy dikan'izay, tsy mitovy amin'ny olona rehetra ianao. Ka raha misy hetsika ho ataonao dia ho Andriamanitra rehefa monina ao anatinao io no anamarina le hetsika. Zay no antony mahatonga antsika mpino kristianina afaka no magaga tahaka an'Andriamanitra ray, afaka no magaga tahaka an'i Jesosy, afaka no magaga tahaka ny fanahy masina. Amen. Tsaroko ataoko fa maro aminareo na tsiaro tamin'ny taona 7 amin'ny sivinjato-sy-arivo, 7 amin'ny roa arivo azafady, 7 amin'ny roa arivo 2019 faraparan'ny taona. Teo ampitoriana teny aho no nahazo famangin'ny fanahy masina hoe lazao ampabe maso ampasahiny amin'reto fiangonana reto fa andray maro amin'ny fiangonana no andray volabe izay tsy mbola ndrasy ny tanana. Zay ny teny nambarako tamin'izay, tena nambarako ampabe maso ampasahiny satria mpanompon'Andriamanitra aho, satria zanak'Andriamanitra aho. Dia nio rakoraka amin'ny maro taminareo tamin'izany. Halleloia. Ka iza tokoa moa ny tsy ho faly raha hoe andray volabe izay tsy mbola ndrasy ny tanana. Dia rehefa nirava ny fotoana dia somary nangofotra kely aho, somary natahotra tamin'izany hoe fa nanina koa ny teny aniny tao am-piangonana, solafaka ve mivavako ohatray, nanina koa ny laza hoe maro amin'ny fiangonana no andray volabe izay tsy mbola ndrasy ny tanana. Hitako hoe nisy fanafianana ataony devoly mihitsy tao amiko, nanosokosa ilay finoana, fa avy eo nieritreritra kely aho dia hoe inona moa masakana zany tsy ho tanteraka. Ka rehefa tonga ny alady manaraka dia mbola no amafisiko satria za mpanompon'Andriamanitra, za zanak'Andriamanitra, afaka miasa Andriamanitra, afaka manamarina teniko Andriamanitra, afaka nitonga magaga ny tenako vavako, dia sorako tokoa Andriamanitra mbola tsy farana akory ny taona 7 amin'ny roa arivo
dia maro taminareo teto no nandray volabe zay tsy mbola ndray sy ny tanana. Amen. Io ranapavy anankiray eto zao mpidera io io no tonga tao broko, izy ny voalohany nandray tamin'izany. Tonga tao broko tao sy pastera, misy zavatra karakara anay dia nanantena hoe ho azo amin'ity taona ity ozy izy le volabe, kanefa nitely le olona hoe tsy azo tanterana amin'ity taona ity no opération fa amin'ny volana février taona ho avy. Dia hoy ranabavy, nambarako taminareo tsy hoe amin'ny taona ho avy no andray volabe zay tsy mbola andray sy ny tanana, fa amin'ity taona ity. Fa aloha hivavako anao fa mety misy mpanao sakana aminao ranabavy dia mivavaka ho azy vidy zay dia nanao mivavaka ao ambany ao am-piangonana. Io izy io tsy aseko anareo moa fa sao dia hoe izy nareo mba hampindramo mba meo kely afa dia lasa hirana. Io izy io izy teo, io izy io nanakatanana io izy io zao. Dia asa firy minitra mivavany teo rindrina tao, tonga ny antso telefônina hoe ila zao ny vadinao tonga ty fa azo tanterana zao dia zao rena opération. Halleluja. Andeha monjy atao amin'ny broko izy avy eo, sendra mivoaka ny varavaran'ny broko, misy olona milahatra ao, izy nanatona ninjakijaka nandy raha azo ny vehivavy tolomina dia tolomy mihitsy. Fa za fotsiny nandà ohatra zao fa be dia be olona lahatra teo satria faly loatra izy tsy tia lala zy olona milahatra eo izy. Fa andao tolomiko misy ty paster ty fa faly loatra, tena magaga Andriamanitra. Andao hiteka mafon'Andriamanitra isika. Halleluja. Faly zareo izy mivady hoe tsy mbola nandray vola be tahaka izany zay tao amin'ny fiainanay. Vola zay tsy mbola ndray sy ny tanana no niraisiny. Izy ny voalohany tamin'ny taona 2019 taorinan'izay dia sesesy ary na dia ireo olona zay tsy mbola nandray vola azy fa raha etsariary no vola be indrindra mba niraisy ny tanana zay ny karamany na tsy fantatro nandray hatrany amin'ny telo hetsy enetsy be dia be mihitsy no ataka izany. Ny nandraiky rololo moa dia tsy resana tsy fa tena be dia be. Ary na dia ny ampafolo-karena nataonareo azy dia tanay tamin'izany fa tena tombo be mihitsy. Halleluja. Ny sasa taminareo zao dia gasy natry ny ampafolo-karena teo embesany etsananetsy pastera tsy natoko le ampafolo-karena fa natoko hitanao hoe za koa mba nandray ty izy ty, za koa mba nandray izy ty. Ndio hiteka fara zay mafy dia mafy isika. Ka ina moa tiako ambare, magaga Andriamanitra, magaga Jesosy, magaga fanahy masina ao anaty mpanompon'Andriamanitra izy. Ka rehefa niteny tapasaina mpanompon'Andriamanitra dia no amarin'Andriamanitra. Ianao ihany koa afaka no magaga tahaka izany, afaka no magaga tahaka izany ianao. Manompoka androany asa matahotra ny miteny, manafa pratika aseo fa miavaka tsy mitovy amin'ny olona rehetra ianao. Andao tsika mbola hiteka mafy dia mafy an'Andriamanitra ihany. Fa ny fanampiny angambany dia zao, ny devoly tena miasa manao ataka mampirorosaina zary araka le tantarako taminareo teo eniko mihitsy ny ataky ka natonga somary niaotra kely natahotra kely hoe naninona io ihany, naninona moany no teny azany, naninona ny lobavan'izany, ka raha tsy mandray vola io ny olona dia ahoana zany. Somary niaotra kely eniko mihitsy atakina devoly fa nijoro tsy nanaiky lembenana roako ny fanaratsy. Dia zay ihany koa toritra omeko anareo, roay le fanaratsy. Satria raha tsaronareo fa tamin'ity taona ity ny teny taminareo hoe reo valim-bavaka nandrasinareo tamin'ny taona 2020 satria nambaran'ny mpanompon'Andriamanitra maro be fa 20/20 taona 2020, 20/20 fiainampino kanjo nivadika zava-doza ny akamaroany lasa 0/20 vokatra ilay Covid-19. Dia hoy iaho hoe valim-bavaka tsy azonao tamin'ny taona lasa, tsy matahotra intsony any miteny ho azonao amin'ity taona ity izany. Halleluja. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy ho tanteraka aminao izay nangatanao, ho tanteraka aminao izay rinao,
ho tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Andao mbola hiteka farasa mafy antsika. Amen, amen. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery aminy. Ny teniko farany angambany dia zao zao anao dia efa misaotra an'Andriamanitra sahady. Ary rehefa voatay ianao, aza miavonavona, aza mirere, aza mibotsibotsiny, fa tsy avy aminao le fahasoavana, fa fanomezana avy amin'Andriamanitra. Amen. Ary ny zary rehefa mahita fa tanteraka ilay nambarako teo, dia sanatria amiko hoe mpanompon'Andriamanitra hiavonavona, hoe naiseho milay araka fitenin'olona ankehitriny, fa dia misaotra an'Andriamanitra nataoko, satria ilay Andriamanitra tato anatiko nampiteny ahy, dia izy no miasa manamarina izany eo amin'ny fiainanareo. Fa roay ny devoly mpampirorosaina, roay izy tao mandeha ihany, efa nomena antsika fahefana, roay izy. Andao ary hiarika hivavaka tsy aretra, apetrao amin'ny fonao tananao, dia hivavaka hisaotra an'Andriamanitra isika, satria manana an'Andriamanitra magaga, manana an Jesosy magaga, ary hisaotra an'Andriamanitra isika fa nampahafantariny fa anisan'ny olona magaga ihany koa tsika ankehitriny. Samy mivavaka izy. Samy mivavaka izy, samy mivavaka izy. Samy mivavaka izy. Ataovy ny fisaorana, ataovy ny fakasitrahana an'Andriamanitra. Ataovy ny fisaorana, ataovy ny fakasitrahana an'Andriamanitra. Misaorana an'Andriamanitra fa manana azy ho Andriamanitra magaga ianao. Misaorana an'Andriamanitra fa ny akeny ho magaga ihany koa ianao, satria tsy zao natao tamin'ny aviavy zao ihany no vitanao, fa vita mihoatra lavitra no zany asa ianao. Halleluja, halleluja. Misaotra anao Andriamanitra, makasitraka anao lay Andriamanitra tsy to, lay Andriamanitra mahery zao mpanomponao zao. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Misaotra Tompo, misaotra. Ray devoly mpampirorosaina, ray devoly mpampisalasala, ahirio amin'ny anaran'i Jesosy izy, asevy mandeha ihany izy amin'ny anaran'i Jesosy. Efa nanaiky anao olona magaga Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Amen, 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 amen. Halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Misaotra Andriamanitra, misaotra Andriamanitra, misaotra Andriamanitra, misaotra Andriamanitra. Titina fanahy mampirorosaina, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ity fiangonana ity, miala amin'izao asa zao, miala, miala, miala tanteraka. Mangina ny ray isika, mangina isika, angataka ny fanahy masina aho hilatsaka amintsika, ary ampahery atsika, matoka atsika matanjaka finoana. Tompo, ianao no Andriamanitra mpamindra fo aminay, ary alatsao aminay rehetra mifanenao masina. Ahidino aminay, tonga eto mifanahinao, ka hitondra anay anana finoana sy fatokina be anao Andriamanitra. Anana finoana sy fatokina ny teny izay nambaran'ny mpanomponao teo, fa afaka ny ho tonga olona magaga ny rehetra amin'ity fiangonana ity. Midina no fanahy masina, miritsa mahery amin'ny rehetra eto anao. Aoka hiasa ao anatinay ianao, hitondra fiatanana, fanetanana be ao anatinay, ka etaetana ny fonay. Halleluja. Misaotra Tompo, misaotra, misaotra, misaotra. Ary sokafa amin'ny mason'ny fanan'ny fiangonana, ahita azy olona magaga, ahita ilay valim-bavaka nandrasa tamin'ny taona lasa ho tanteraka amin'ny taona ity. Halleluja, halleluja. Misaotra Tompo, misaotra, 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 misaotra.
Halleloia. Dia ho farantsika zany ny fotoam-pivavahana ny arantsika teto androany a do hivavaka sotrany tompo isika. Ray malalo vita somatsara ny fotoana tamin'ity androandroany ity. Nombany ny herinao sy ny tanana magaga ka dia miondrika eo anatrianao sady mame voninahitra anao zahay. Misaotra ny amin'ny fahasoavana nampombanao anay. Tena ho asenao miariary fa tonga olona magaga zahay manomboka izao. Mino an'izany zahay, zay mino dia afaka hita ny voninahitra tokoa. Misaotra ray malala amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mirafy santsika tompoko.